Matsim-panahy entin'i Neny Ratovelo Jacqueline. Jehovah ianareo mpandefitra rehetra amin'ny tany, izay efa nanaraka ny fitsipiny. Tadiavo ny fahamarinana, tadiavo ny fandeferana, angamba ho voahafina ihany ianareo amin'ny andro fahatezeran'i Jehovah. Amen. Hivavaka isika. Velom-pisaorana tanteraka Anao izahay olom-boafidinao rehetra, ry Andriamanitra Ray, Zanaka, Fanahy Masina, satria noho ny fitiavanao sy ny famindram-ponao izay havaozinao aminay isan'andro isan'andro dia indreto izahay velona hatrampamonjena rehefa narovanao tamin'iny alim-pahafatesana nolalovanay iny ary mbola notafianao ihany koa hery, tanjaka, fahasalamana ka afaka miondrika am-panajana indray miarahaba anao, mivavaka aminao, midera sy mankalaza ary manome voninahitra ambony indrindra ho anao Tompo satria mendrika an'izany rehetra izany ianao. Mankasitraka indrindra ihany koa Tompo malala, mbola nomenao Tompom-pahasoavana izahay, afaka handre ny hafatrao, hafatra tsy mba avy amin'izao tontolo izao fa avy aminao ilay Tompon'ny Tompo, Mpanjakan'ny Mpanjaka. Koa mba meteza Ray ô, hameno anay ny Fanahy Masinao, hampifantoka tsara anay ka tsy handalo fotsiny eo amin'ny sofinay ny teninao fa tena voatahiry ao am-ponay, ho ampiharina eo amin'ny fiainanay Ray manontolo ary ho zaraina ihany koa eo amin'ny manodidina anay rehetra. Dia mitenena Tompo malala ô fa vonona hihaino Anao sy hankatò Anao izahay. Amen. Dia mbola faly miarahaba antsika ry havana amin'ny anaran'ny Tompo ary faly ihany koa manonona ho antsika tsirairay avy ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika ary ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Ny teny izay angalantsika fampaherezana ry havana androany dia izay hitantsika ao amin'ny bokin'i Amosa, bokin'i Amosa toko fahadimy, ny andininy fahefatra ka hatramin'ny fahafito. Amos chapitre 5 verset 4 à 7. Rehefa hita izany dia hovakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompon'ny teny. Fa izao no lazain'i Jehovah amin'ny taranak'Israely, Tadiavo aho dia ho velona ianareo, fa aza mitady an'i Betela na mankany Gilgala, ary aza mandroso ho any Beersheba, fa ho babo toy ny tokoa i Gilgala, ary Betela dia ho tonga tsinontsinona. Mitadiava an'i Jehovah dia ho velona ianareo, fandrao hilatsaka toy ny afo mandevona ny taranak'i Josefa izy, ary Betela tsy hanana izay hahafaty ny afo, dia ianareo izay mamadika ny rariny ho zava-mahafaty ary mampiongana ny fahamarinana ho eo amin'ny tany. Amen. Re, raha atombokintsika hovakiana hatrany amin'ny toko fahaefatra iray manontolo ry havana ity Amosa vao novakintsika teo ity, dia hita fa tsy nitsahatra tokoa Andriamanitra niala nenina tamin'ireo zanak'Israely ireo, ary dia nampandaloviny teo amin'ny fiainan'izy ireo ny sedra, ny fahasarotana maro isan-karazany. mba hiverenan'ny zanak'Israely eo amin'Andriamanitra. Sainga mafy fo loatra ireto zanak'Israely ireto ka tsy nety fa mbola nanohy ny ratsy fanaony ihany, mbola nanapin-tsofina tsy nety hihaino ny sitrapon'Andriamanitra ihany koa. Efa tena noharin'Andriamanitra tamin'ny vehivavy tanora virjiny lavo ny zanak'Israely, izay nianjera tamin'ny tany ka tsy tsy afaka tsy nisy nanangana, satria reraka ny fiainana tanteraka ny zanak'Israely, reraka tamin'ireo ditra maro nataony. Nanalavitra an'Andriamanitra loatra mantsy ny zanak'Israely, nanampin-tsofina sy nety nihaino ny didin'Andriamanitra. Amosa teo anatrehan'izany, tsy nijanona fa nisisika ny hitondra ny hafatr'Andriamanitra ihany hoe, Tadiavo Andriamanitra dia ho velona ianareo. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao ry havana dia tsapa tokoa fa feno ady, feno korontana, feno fahasarotana maro isan-karazany tokoa, dia fotoana tokony tena tsy hitsaharantsika ihany koa hitady sy hikatsaka an'Andriamanitra raha tena te ho velona marina isika. Tsy misy tian'Andriamanitra ho very tokoa mantsy isika na dia iray aza, ka na tsy ny zanak'Israely ihany no tian'Andriamanitra hitady azy. Tsy ny zanak'Israely ihany no nantian'Andriamanitra hanana hetaheta hanantona Azy, fa isika rehetra zanany sy asan-tanany rehetra aty aoriana ihany koa. Hatramin'ny tamin'ny andron'ny Testamenta Taloha tokoa mantsy ka mandraka androany dia tsy mitsahatra ry havana ny Tompo manafatra antsika hoe, Tadiavo Aho dia ho velona ianareo. Ao amin'ny Matio toko fahenina ny andininy faha-33 dia manafatra mihitsy ny Tompo ry havana hoe, Fa katsaho aloha ny fanjakako sy ny fahamarinako, dia hanampy ho anareo izany rehetra izany. Dia ahoana no ataontsika raha maniry hikatsaka ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany izany isika? Midira ao amin'ny efitrano mangina ary rindrino ny varavarana dia miandry antsika ao ny Tompo. Mivavaha, miderà an'Andriamanitra mandrakariva ka aza reraka. Mangataha ny Fanahy Masin'Andriamanitra hameno antsika. Miresaha Aminy, loary eo anatrehan'ny fontsika sy izay rehetra mavesatra ao anatintsika. Mila maka fotoana mangina sy milamina tsara fotsiny isika ry havana raha hanatanteraka an'izany, dia hiteny sy hanolo-tsaina antsika ny Fanahy Masina amin'izay tokony hataontsika. Handamina sy hanavao ny zavatra rehetra ihany koa Izy. Matoa ry havana tsy mitsahatra mananatra antsika toy izao ny Tompo dia satria hitany ny masony avokoa ny zavatra rehetra ataontsika. Manara-maso amin'izay rehetra alehantsika koa Izy. Ary fantany avokoa izay miafina indrindra eo amin'ny fiainantsika, sy izay rehetra eny na dia izay ao anatin'ny fontsika tsy milaoka aza. Hoy tokoa mantsy ny Tompo ao amin'ny andininy faha-12 amin'ity Amosa toko faha-4 ity, Fantatro sy fa be ny helokareo, ary fatratra ny fahotanareo. Izany no mampatahotra ny Tompo ry havana, ka tsy mijanona tokoa Izy mananatra antsika, mba tsy hisy ho very isika na dia iray aza. Ary eo amin'ny andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-15 dia mbola mananatra sy mampianatra ihany ny Tompo hoe, Ny tsara no tadiavo fa aza ny ratsy mba ho velona ianareo. Ankahalao ny ratsy ka tiavo ny tsara, ampioreno mafy ny rariny fa mbola mety hamindra fo aminareo ihany Andriamanitra. Tamin'ny andron'i Amosa tokoa mantsy ry havana dia fantatra tokoa fa nilamina tsara ny tany tamin'izany, tsy mba nisy ady izany, saingy ny nampalahelo dia ny fiainana ara-panahy kosa no tena ratsy dia ratsy teo amin'ny zanak'Israely. Fanompoan-tsampy no nataon'ny olona tamin'izany, tsy nisy fahamarinana fa fananaraotana no be dia be ataon'ny mpanankarena amin'ny mahantra. Amosa teo anatrehan'izany dia niezaka hatrany hatrany hanarina sy hamonjy ny zanak'Israely ka tsy nitsahatra nitondra ny hafatry ny Tompo. Nalahelo mafy tokoa mantsy ny Tompo ry havana satria Be dia be loatra ny tsy fankatoavana azy, be dia be loatra ny ny tsy fanarahana ny didiny, fo maloto sy feno fihatsaram-belatsihy no entin'ny zanak'Israely manompo an'Andriamanitra. Ka na dia nanao fanatitra be dia be aza ny zanak'Israely, na dia nanao hira fiderana maro aza izy, dia tsy nankasitrahan'Andriamanitra izany ry havana satria halan'Andriamanitra tanteraka ny fanompoam-pivavahana roroam-paharatsiana. Ny mampalahelo anefa dia amin'izao fotoana teny fahatomotra izao, be dia be isika ry havana no mbola manohy ny fanaon'ny zanak'Israely. Be dia be isika no mbola tsy mety mandray an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainantsika. Be dia be ihany koa isika no mbola manompo Tompo roa, izany hoe manompo sy mivavaka amin'Andriamanitra ihany, kanefa dia mbola resy tanteraka ao anatin'ny fijangajangana ara-panahy, mandrafy an'Andriamanitra tsotra izao. Dia hoy ny Tompo amintsika ao amin'ny Matio toko fahenina ny andininy faha-24 anio hoe, Tsy misy olona mahay manompo tompo roa, ary tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy Mamôna ianareo. Koa samia mandini-tena tsara avokoa isika ry havana androany, samia manontany tena ihany koa hoe, Iza marina tokoa moa no Andriamanitra tompoiko? Aza tara isika ry havana fa mila manao safidy matotra tsara isika androany. Aza aza mamitaka ny tenantsika intsony koa ka. Fa sao reraka fotsiny e! Sao miafy amin'ny zavatra maro fotsiny kanefa tsy mbo tafiditra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra akory. Koa andeha hifona e! Hibebaka amin'ny fahotana rehetra vitantsika. Andeha hanaiky hisafidy sy handray an'i Jesosy Kristy feno voninahitra ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainantsika. Aza adino mihitsy ry havana fa tsy hahita famonjena any an-kafa izany isika na rahoviana na rahoviana afa-tsy ao amin'i Jesosy Kristy Zanak'Andriamanitra feno feno voninahitra irery ihany. Izy mantsy ilay efa naharesy ny fahafatesana, Izy ilay efa nitsangana tamin'ny maty, Izy no efa nanorotoro ny herin'ny devoly ary ny Izy no efa nomen'Andriamanitra fahefana feno hatrany an-danitra ka hatraty an-tany ka hanome antoka tsara ho antsika tokoa fa Izy dia mahavonjy antsika, manafaka antsika, mahavita ny fiainantsika iray manontolo, ka dia hiorina tsara amin'ny finoana Azy isika fa tsy hierikerika intsony. Ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany, fa ny hetaheta hitady an'Andriamanitra kosa sy ny fankatoavana Azy dia hitombo be dia be ao anatintsika. Amen. Hivavaka isika. Mankasitraka indrindra ry Tompo malalanay ô, fa tsapanay tokoa fa Ianao dia Andriamanitra be fitiavana. Tsy mba mijery tavan'olona izany Ianao, fa nanomboka tamin'ny zanak'Israely ka mandrak'androany dia tsy mety sasatra Ianao Tompo fa manafatra anay hatrany hatrany hoe, tadiavo Aho dia ho velona ianareo. Mihanjahanja tsy takona fenina eo anatrehanao tokoa mantsy, Tompo, fa ny zavatra ataonay rehetra dia mandrafy Anao avokoa, ny fomba fiainanay, ny fisainanay, ny alehan-tongotray sy ny ataon'ny tananay dia mifanohitra amin'ny sitraponao avokoa. Eny fa na dia fomba fanompoana Ianao aza, Tompo ô, dia hitanao fa ataonay amin'ny fo maloto, amin'ny fo feno fihatsaram-belatsihy. Ary izany rehetra izany dia inoana anay mankany amin'ny fahafatesana mandrakizay. Ary izany indrindra no mampatahotra Anao, Tompo malala, sao very izahay tsy ho isan'ireo mpandova ny fanjakanao. Misaotra be dia be ihany koa amin'ny hafatra sy fampianarana nomenao anay isan'andro isan'andro. Misaotra ihany koa amin'ny Fanahy Masinao izay tsy mitsahatra mitari-dalana anay, manolo-tsaina anay, manitsy lalana anay mba handehananay amin'ny lala-marina mankany Aminao. Mifona Aminao izahay Tompo malala ô. Mibebaka Aminao izahay Tompo malala ô. Mamelà ny helokay rehetra fa nanao tsinontsinona Anao tokoa izahay. Nandrafy Anao tamin'ny zavatry ny tany maro izahay satria nanantena famonjena tamin'izany zavatra tsy azo antoka izany. Zavatra mora levona sy lo, Tompo ô, sarotsaro-pamonjena fa tsy maharitra mandrakizay. Izany no nitokianay. Koa mangataka izahay Fanahy Masina ô, aza mitsahitra manokatra ny masom-panahinay, ahaizanay tsara hisafidy androany ny Tompo Tomponay, ny Tompo arahanay sy ivavahanay, ka tsy hierikerika intsony izahay, fa Ianao ilay Jesosy Kristy Zanak'Andriamanitra feno fahefana sy voninahitra no fidinay ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanay, mba ho velona izahay ka azo antoka tsara fa handova ny lanitrao mandrakizay mandrakizay. Raiso ny tsodranomasina avy amin'Andriamanitra Raintsika. Andriamanitry ny fanantenana anie hameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo, mba hitomboanareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina izay hanampy anareo hifidy an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanareo, dia ho velona mandrakizay ianareo. Ho tanteraka tokoa anie izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Aleloia. Amen.